20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Tsela. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Ahoana ihany ny fanapahan-kevitrao ry dada a? Miditra rahampitso hariva anie ilay famadihana any Aringa Ralevy e! Fantatrao tsara fa na dia vinato lahy aza aho dia tena nanankinan-drafozako andraikitra goavana. Ehe, elah no nametrahan'ny fitokisana ko za no teren'lah hanaraka an'lah any. Dia avelanao hiady irery aho zany? Ee, ka hahavita inona amin'izay asa ambinato moa za leroa? Sa za no tediavin'lah hisiko-patana sy hilanja maritr'afo? Aiza kosa ry dada a! Adidy manandrify ahy izany ka tsy hifanjanako aminao. Saingy hery lehibe ho ahy kosa ny fahatongavanao manotrona ahy. Sady sao dia adinonao fa tsy falianay mivady irery ange izany fa reharehanao ihany koa e! Ny tsy nahita no te hahita leroa. Fa ny efa nahita fola-drehareha. Tsy mitsanga-menatra tsy afaka mibotsombotsona ianao any satria nahazaka loloha sy nahavita adidy ny zanakao na dia fara lambo nantsy tanora fanahy azy. Indrindra na dia tsy mba manana ny fananan'ny olona aza. Tia tena loatra ange elah zany letsy e. Ny hafa tondromaso an'lah ihany no fantatr'elah fa ny henatra ao amin'ny tany ama-monina tsy saintsain'lah kely varavety akory. Hoentin'lah any aho kanefa na pataloha iray sy lobaka iray aza anie ka tsy ananako e. Dada, tsy ampy dia raha haingo sy ampy dia raha fananana ange nalehantsika any fa. Fa hampiseho ny fahantrana sy hanala-barà-tena zany? Aiza kosa e! Mbola tsy tapaka akory ny teniko dia tafahanao sahady. Fa haninona ary e? Mino aho fa tadidin'lah tsara ny nanaovan'i Ingahy Raleva ahy, tamintsika nangataka an-janany ho vadin'lah sy nanato-bodiondry ireny an! Taiza hozy ny nahitanareo an'ireo vola taterinareo amin'ny valopy ireo fa tsy ny goûter an-janako ihany no averinareo aty amiko? Izany indrindra ange ry dada no tokony hisehoanao any e! Satria na mahantra sy mavomavo ary mitrongy vao homana aza ingahy Rabary dia tsy miala fa iny eny ihany. Sady tsy fotsy rora amin'ny teny no tsy fola-tana-manondro tamin'ny fananarana sy fanorona ny naterany. Ka zany no mahatonga ny zanany ho sahy mijoro. Hum. Lay lahy tsy mitsoak'ady sady tsy mitaray tana-miepaka amin'ny adidy. Tsia. Tsy ny hatsaran'ny andro lesy ny hamoronan-damba ho sasana. Na ny marary tsy mbola tapitr'andro no hamoronana ny bao filanjana. Tsy ny tonotr'afon-kena manitra no handritana ny sosoa vary maina leroa a. Fa ny adidy mbola tsy vita no mandidy ny tsy maintsy efaina. Ie, izay indrindra mantsy. Saïd no tianao lazaina amin'izany? Tsy manam-bola amin'izany aho letsy a! Ny asa efa lany karama tsy maintsy vitaina amin'iny herinandro iny mbola be dia be. Rahampitso aho izao hamarana ny asa vaton-drakolo lery an-tapony. Ny tohadrano ranalina tsy maintsy vitaina, fara fahatarany ny raloak'andro. Hein! Sao mora mihotsaka hono rehefa tonga ny rotsak'orana. Anio kosa aho no hanomboka ny tomban-dRajono. Fa hono hoa e! Mba lasa aiza aloha i mama sy Liza e? Lasa aiza moa izy leroa fa tsy lasa namboly mangazon-dralahy a! Ee, ka saraka tsa ve no nanaovan'izy mianaka an'izany sa karama tapaka? Voly mangahazo ve letsy ry Naivo dia hisy atao karama tapaka na aparitra a! Ka ampiana kely amin'ny tahirinareo mivady fotsiny ange izany ny karama mama sy Liza dia ampy e! Fa elah ve ity mandatsa sa manany ihany a! Sa efa mihevi-tena fa manana ny ampy ka sa maneso ray aman-dreny amin'ny fahantrana? Resaka matotra izany ry dada a! Za nge ka tena tsy manam-bola ihany koa e! Eh! Jereo fa tsy misy afa-tsy ity 20 ariary ity aty am-paosiko. Ee! Za lesy aza mba hivarotana saka-belolo le raivo kely a! Zany tokoa ve ny hoe ny voanjo lava no tsy tiako ho zaraina dia ny voanjo bory no esoeso eo foana? Vola tsy mahazo n'inon'inona akory ny aderaderan'ny lahy amiko eto. Sady tsy manam-bola ve lahy hahavita ny anjara adidy amin'izay famadihana? Tsoriko aminao fa na ny herim-poko herintaona tsy anominana aza tsy hahavita famadihana velively. Sady izay mivady tsy manam-bola atao amin'izany. Eisy! Vao teo elah ny nieboebo sy nidedradedrak ery fa nahavita adidy sady henonay ange fa samy nandrotsaka 900 ariary avokoa ny zanak'i Mpiaraleva mivady na ny lahy na ny vavy e! Marina tokoa ny voalazanao fa mba isan'ny nahavoaloha ny anjaranay tokoa izahay. Ahirikiriky ny fianakaviana mantsy raha miseho tsy manaiky ny lany eran'ny besinimaro. Dia taiza izany elah no nahita vola namitana ny anjaranareo mivady ka? Tantara lava be izany ry dada ka tsy vitan'io aho. Sady mandeha ihany ny fotoana ka sao tratra hariva loatra vao tonga any Ambato tsika e. Aleo dia tsofin-drano lahy leroa fa za hijanona ka. Tsia ry dada a! Fiadanana tokoa ny an'ny tokan-tena, idiram-bola miaro harena, fa mbola hafa ihany ny manan-kirahana. Sambatra ihany koa ny vitsy hatrany, kely fandrotsaka, tsy lany rano, fa mbola hafa ihany ny manan-kamahana. Hum, k'elah ange milaza fa tsy manana afa-tsy 20 ariary e! Avy ity inona moa izay 20 ariary? Na dia tsy manam-bola aza dia tsy ekeko mihitsy ny hijanonana aho e! Fa raha maty havana tsisy mpandevina hono maizim-bolana arahan-dranoneritra, raha manambina tsy akan-drasa hizaka irery ny entan-jaraina, ary raha manana dada tsy itarainana manome alahelo an'i mama, koa zato izy fa tsy hita eo ihany ve izay atao e! Fa ahoa letsy ry Naivo a! Ahoana izay ry dada a? Ary manam-bola ihany kay lahy fa mody be karatsy amiko fotsiny a! Fa manam-bola ahoana ry dada a? Raha tsy manam-bola ve letsy elah dia andeha amin'itony tônabila lafo be itony tsika? Angamba vao avy any anaty garazy mihitsy izao tony fa tena tsy re tsaika mihitsy. Hehehe. Henoy tsara fa tsy andrenesana feona motera midridroka mihitsy sady tsy mila sintonina sy atosika mafy akory ny varavarana dia efa mihidy tsara. Ny seza indray mbola mitafy volonondry malefaka manimanitra ery, tsy tahaka ny miditra ao an-dRadra iny. Ehe, mitombena tsara moa ianao fa aza mihilangilana otran'izao e! Ary aza mahery mikofokofoka fa mahasorena olona. Aiza, aiza zao no kintehanao fa sao dia misikotra mason'olona eo. Oh leity ry Naivo a! Sao dia adinon'lah koa fa tsika irery ange sisa no tsy nandroso saran-dalana e! Hay tokoa moa! Ty ary ny frais-nay mianaka ry ingahy edy sofera a! Ry elah ve adala ry Naivo a! Vola ravin-droanjato ariary taloha nge ry iny atolotr'elah iny e! Mangina ry dada a! Olona be dia be ireny ato anaty fiara ka ianao irery no mahita vola 200. Mba efa kosehiko ihany ny masoko fa tsy mety miova ny zavatra hitako lety a! Tena ravim-bola 200 taloha mihitsy iny natolotr'elah teo iny ka! Shh! Mangina aloha ianao a! Jereo tsara fa mbola mamerena 8000 ariary ary ny volako. Dia noheverin'ilay sôfera fa 20 izany ilay 200 teo. Roger, f'inona izato resaka mampifamaly anareo mianaka e? Ah! Loza ity marina. Dia zanatsika. Sendra izay kirinatitra reo ramose a! Zany raha ilay tao kizoka mihitsy. Olona mbola tomady tsy matanjaka be izao ve ry se dia lazain se fa antitra sahady a! Sa tsy salama saina izy io? Iza no lazainareo fa marary saina rangahy ty a! Sady tsy mbola namitaka ahy mihitsy ireto masoko roa ireto. Na amin'ny alina aza aho no misikotra ny parasin-dRasendra dia mbola afako foana a! Marina tsy amin'ny whatsapp-ny eto le rabary ty. Ohatran'ny olona be galona sy manam-pahefana nefa ity lehilahy ity. Tsy an'ity fa manao tenue civile fotsiny. Na dia olona mpahana aza ve dia tsy hay hanavaka ny vola 200 sy ny 20 e! Roger, fa vola 200 maninona sy 20 ahoana koa izany e? Izao re no mampibedibidy azy io ramose a! 200 hono ny vola fanomeny anah fahiny nefa ankehitriny ah tsy alana vola 20 tokana isaky ny mandeha. Ohatra e, tandremo ry mpamily fa misy omby manapa-dalana eny a! Moramora ihany ianao ry ingahy Rabary fa aza manaitra mpamily ohatr'ireny ah! Ireny fihetsika ataonao ireny ange no mety hampidi-doza e! Tsia! Ary taiza koa no nahafantaranao ny anaran'i Dada? Tsia! Tsy mahafantatra izay anaran-drain'ise aho, fa izy miakanjo an'ity malabary hafahafa ity no niantsoako azy hoe Rabary. Malabary hafahafa ahoana rangahy ty a? Ny malabary mantsy manasa pe e! Na ambony lohalika no halavany. Ny anao nefa mihantona kely ambony valahana no natao reto. Izay dia tsy haiko an'lah ry Naivo. Fa koa ry se a! Ka sandeha ho aiza moa izany nareo mianaka ireto e? Andeha hamonjy famadihana razana any Avaratsamato any re izay ramose a! Ka tsy mbola handeha an-tongotra izany? Ie, mbola mifindra taxi brousse indray mandeha aloha izay rehefa tonga eo Arivonimamo. Aorian'izay vao mandeha tongotra alaina adiny roa eo ho eo, izay vao tena tonga any amin'ilay toerana. Hay andeha hamonjy an'ilay famadihana razana any Avaratr'Antananarivo. Fa inonareo moa izany izy mivady ireny ka? Natoraly aho tompoko, izany hoe vadiko zara-paravavy. Fa mety ho efa mantona avokoa raha ingahy ireny ka. Fa iza ary ity rangahy ity e? Efa ela ihany izy no tsikaritro ity anakandrisaka taminay mianaka saingy eh! Sanatria ve ka mbola Ka raha tsy misy azy ireo aty akoho daholo raha tsy dia mety hoe jiolahy sy dahalo miaraka ratsirika. Azafady ô, mba omeo kely aty ny papier-nao. Raha vao lasa any aoriana any efa depany. Ampy azy ary angamba io volana valalabalo mpamily tety ivelany io e. Karazana taratasy fanamarinana maromaro no nentin'ny poketra olitra manifiry ingahy Rabary a. Ny permis de conduire, carte grise, ny visite médicale e, ny assurance sy ny sisa. Tsy maintsy savaina tsirairay izany rehetra izany sao tsy ampy na efa misy lany daty ka tokony hosoloina sy hohavaozina. Hay ve ka izany ny asan'ireny polisy sy zandary misakana tolabine ireny e? Avia kely ianao ry ingahy sôfera azafady a! Ah! Ary toa nantsoina ihany koa ilay mpamily? Aa! Ankoatra an'ireo voalazako teo ireo dia manara-maso ny entan'ny mpandeha ihany koa izy ireny e! Sao mantsy misy entana voarara, na tsy nahazoana alalana ato anaty fiara. Ary ny tena zava-dehibe indrindra dia ny fampanajana ny zon'ny mpandeha, mba hiarovana azy ireo tsy ho tratry ny taingim-be izay mety hitera-doza. Ao anatin'izany ny fampiatoana ny mpamily noho ny fahamamoana na noho ny habetsahan-tahan'ny alikaola ao anatiny. Mivoaha daholo nareo mpandeha ireo azafady. Dia ataovy an-tanana daholo ny kara-panondro an. Andao hivoaka daholo isika leretsy a! Mila ronono izany letsy ry Naivo a! Za anie ity tsy mitondra kara-panondro. Marina tsy adinoko ao am-bata letsy ny ahy ka zao. Fa misy inona sefa? Misy gadra nandositra sa entana very no dia tena hihevitra sy tampoka ery ny fisavana? Aza be fanontaniana letsy fa ny karatra lany no ilaiko a! Ny torimaso ny ahy kosa ange Rasefo no tenenin-dRamanitra e! Ny loha-tongotra midofotra miantsoana an'Andriamanitra Ie, dia inona no tian'ilay Rabary miatona ity ho lazaina amin'izany? Izany ve dia tsy azonao ry ingahy zandary a! Tsy hamehana mihatra, tsy fonja vaky, ka ahoana ity fisavana kara-panondro tampoka ity e? Inona tsara hoe vavalahy a! Iza koa ialahy no miseho miana-kendry amiko eto? Izay lahy mihitsy no hampianatra anay ny asanay. Raha ilay zandary kely ity ve letsy ry Naivo no mahatratra ny olona kilao an'i Dadapelo ka tsy ho loza? Ny misy kilao an'i Dadapelo ange letsy ka tsy manary havana e! Fa na dia efa mirezareza aza dia mbola asian'olona mirozaroza sy miraviravy eo. Tsy mihanihany aminao rangahy ty a! Omeo aty ny kara-panondronao. Hay ve e! Ty ary ny karatro raha tadiavinao e! Ilay zalahy io ve izany sahala amin'ny sakay ka vao hihavana. Vaky ny molotra dia andraikitra, na vaky ny jajariba ka voahiavana tanana dia andraikitra. Ah! Ary toa colonel? Respect mon colonel! Ah! Colonel ahoana? Colonel zany ity rangahy ity? Ingo ary le efa mahiko. Tsy mba ny mpahatsara tsy omby vava tsony ity fa goavy manta tsy omby fitombenana. Colonel a! Tena mba tsy nahapoiziko iny. Tsy afaka omby malaina ho fehinim-bahy elah zao ka naniry tsilo any am-pivehezana. Zao le namany lahy mipetsaka tsara be io sahirana mandohalika sy mitoraka sahirana miady lalàna. Ampidiro ny valizeranao ry ingahy sôfera e mahazo mandeha nareo. Fa mbola tsy voavalinao ange ry ingahy zandary ny fanontaniako teo e. Azafady mon colonel, mifona re a. Miala tsiny e. Mba ataovy am-pahamendrehana letsy ny asa. Ny fanakatsakanana tsy amin'ny antony sy izao fanelingelenana ataonareo izao ihany koa dia mety hahatonga loza e! Satria onitry ny vola nomena anareo sy ny fotoana very dia alaim-panahy hanao taingile sy handeha mafy izy avy eo. Ny fitaintainana sy ny fahateren'ireo voyageurs mangina fotsiny. Tena marina mihitsy izany mon colonel a! Ry zalahy anaty anaikan'ila indray ity no mampivandravandra. Natao hitsivo-kivavahana no lasa papango ny fatin'ny akoho zany. Ianao sisa no andrasana mon colonel fa efa tafiditra daholo izay mpandeha. Ahay! Ndao tsika andeha e! Roa alina ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.